Ankafaliana ny miarabaka anao mpanaraka ny televiziona malagasy anatin'ny mety ho toetry ny andro amin'ity faran'ny volana septambra 2017 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia anatin'izao vanim-potoana manelanelana ny ririna sy fahavaratra moa dia mbola somary ahitana ny alizay malefaka izay tsy marin-toerana hatrany saika manerana ny nosy. Araka izany, raha ny toetr'androntsika rahampitso maraina dia somary mbola ahitana orana malefaka amin'iny fa amin'iny Antalaha sy ny faritra Analanjirofo iny ka hatraty amin'ny faritra Atsinanana. Haka endrika orana tandrifin-drahona kosa izany raha ho an'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Somary andrahona ny andro raha ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra ampovoan-tany manontolo ary somary andrahona vitsy kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho an'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Mbola ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa raha ho an'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsinanana iny. Mbola ahitana orana tandrifin-drahona torak'izany ihany koa amin'iny faritra Atsimo Andrefana manodidina ny Toliara iny. Somary andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny ampovoan-tany sy amin'ny faritra Menabe sy Melaky. izay mety arahan'orana moa ho an'ny alina. Maina tanteraka kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra voavinavinina moa dia 14 degré celsius any Fianarantsoa, manodidina ny 14 ka hatramin'ny 16 ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 18 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. 35 degré celsius ny maripana ambony indrindra voavinavina amin'iny faritr'i Sofia sy Boeny iny nahitana azy, manodidina ny 21 ka hatramin'ny 25 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary 23 ka hatramin'ny 33 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara indray ianao dia any Paris sy Bangkok no somary ahitana orana, somary arankotroka izy raha ho any Bangkok. Andrahona kosa ny andro ho any Nairobi, maina raha ho any Milan sy Johannesburg. Mikasika an'ireo toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara moa dia any Seychelles ihany no ahitana orana, somary andrahona ny andro raha ho any Maurice sy Comores, ho maina tanteraka kosa raha ho any La Réunion. Ny rahampitso moa dia amin'ny dimy ora sasany no miposaka amin'ny masoandro ary amin'ny enina latsaka fahefany kosa no hilentika. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao raha tamin'ity anio ity dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.